Mana vana ta ulnareu, aza mata vada luva tira sa ka turne spektakla i o gulfana sa kore va leo mele sa ka lena, turne a kos, turne a troat, paci paca, fanda sa ka vrisa kona lua luana, re sa ka tena tunga tira, sa ka tunga tira, sa ka rasuk mis fulmbave. Tika recha nga malala mis na toa premier mea fete nyasa te oti nyasa reva premier mea. Famela fitsifitsy malala hoe misy ihany koa ny atao hoe 28 avril fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fisorohana ny loza sy ny aretina avy amin'ny asa. Fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fisorohana ny loza sy ny aretina avy amin'ny asa. Na ny hoe Journée mondiale de la sécurité et de la santé au travail. Io andro io zany tena atao ampahafantarana ny mpiasa rehetra sy ny mpampiasa rehetra sy ny fanjakana sy ny syndicat rehetra hoe misy ny atao hoe zo amin'ny mpiasa zany amina sehatry ny asa rehetra rehetra mba hisitraka ny hoe sécurité, zany hoe anao zany mba ny sécurité zany anao anatin'ny asanao de ny asanao zany mba tsy mitondra loza ho anao zany le izy na hoe mitondra tsy fahasalamana ho anao hoe marary anao zany mamparary anao ao anatin'io azy io satria tsy mipetraka daholo ny zavatra rehetra rehetra tsy asian'ny mpampiasa an'izao zao de lasa marary anao na maty tampoka ianao a na ianao maratra tampoka anao ohatran'izany ohatran'izany zany zay zany le resaka sécurité resaka loza resaka fahasalamana zany le izy. Ohatra zany zany ianao ohatra ny hoe inona le ohatra ny hoe mpiasa any amina usine ohatra zany ianao de ianao zany manamboatra zavatra ao amin'ny usine zany ianao de nefany a tsisy fiarovana anao akory zany ao amin'ilay usine ao mety hoe mirefitra tampokena mitavana ohatra an'le masinina na tseko na tseko tsy nisy fiarovana ny fahasalamanao sy ny ainao zany tao anatin'ilay izy nefany ianao mananjoa tahaka an'izay zany ianao a mananjoa sitraka an'izay fiarovana sy inona moa fiarovana amin'ny fahasalamanao zay ianao zany anao anatin'ny sehatry ny asa de zay no ampahafantarina sampatsahivana isaky ny 28 avril isan-taona dia Madagasikara ihany koa dia mankalaza an'io andro maneran-tany io ka amin'ity taona ity a dia eo amin'ny karan'ny soa rano a eo daholo ny fotoana mpampiasa mpiasa ny syndicat ny fanjakana fa miaraka eo daholo dia mifampijerijery hoe ahoana sy ahoana tsara le izy fa le fomba fiasana izy le loza manjoana izy zany ahoana e zao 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 hoe fianitrahany hoe avy eo dia eo mampafantatra sy mahafantatra ny zavatra rehetra momba ny hoe loza sy ny zoanao amin'ny resaka fahasalamana amin'ny sehatry ny asa dia misy ihany koa any a fitiliana aretina maimaim-poana ohatra ny hoe diabeta homa miadana resaka tosidrazy ny sisa zany jerena maimaim-poana hoe fahasalamanao hoe ahoana ny fahasalamanao amin'ny eo sehatry ny asanao zany ao anatin'izay resaka asa zay ny 28 ny aprily ho avy zao zany zay a eo amin'ny karasoa rano de ny ampitsony iny a eny amin'ny karitona ndray zany hoe 29 avril ndray zany eny amin'ny karitona misy valany resaka zany hoe valany eny taolany resaka de misy adihevitra ny momban'ny momban'ny fankalazana ny andro resa-andro maneran-tany io zany a sy ny lohahevitra amin'ity taona ity. De ohatr'izay le olona tapitrisany isan-taona mahita loza na maty a na marary a ao amin'ny tontolon'ny asany a de mila resahany io zavatra io a mila tsarainy io zavatra io a indrindra moa ao Madagasikara zay mbola tsy aferina fa ny sehatry ny asa maro a de mbola tsy misy an'izay hoe resaka hoe réglementation tsy haiko tsony miteny amin'ny teny gasy hoe mba tena atao milay tsara zany le resaka hoe tontolon'ny asa mba tsy hitondra loza ho amin'ny mpiasa mba tsy hamparary an'le mpiasa sy ny sisa zany a mila resahany zany a mila ampahafantarina ny mpampiasa sy ny mpiasa sy ny sisa sy ny sisa rehetra na ho amin'ny mahandra na ho amin'ny mpanankarena de zay a tonga avy any daholo a 28 avril eo amin'ny karasoa rano 29 avril eny amin'ny karitona eny Anosy. Zay va veloma daholo e, milay nareo e.